Monsieur Célestin. Il n'y a pas de pasteur. Il y a un peu de temps à retenir. Arrêtez de faire des choses. Les bibis sont en train de se faire. De ayom zay moa lelana zany tsakotsakoiny zay zany le fatonga avan'ny aretina tsakotsakoiny lelana de farana siva protezy siva lamba ho anatin'ny vavany de mba misy tsy apotaka ny lelana tamby zany nandany mbola antapitrisany zahay satria mbola tsy nivavaka tamin'ny fotoana zany mbola niaigna amin'ny fanompotsampy tamin'ny fotoana zany de ino de niteny zany le olo hoe ndehana anareo mpivavaka antoby Fang and Masita and Zanaka Naro for La Pumasi, ten at Masita and anew. The Nifani Narove is Latin at Tonunda decided not to go for some time, sir. Naris Latin, I lure a retina. We are a Fiji Rivanayanze la Fatatia Fara. Antswana Lis Antswana is unleash Lara Fiji Rivanayas Tatia Fara. For the Imbulatina Lala, we tearitna tea as anul. De entenang am pivavaka lofa le pivavaka neny mahavaka ny fanafody gasy any zany no nany raha nolo anay no nasanao tamin'izany niasako tamin'ny fotoana io zany tamin'ny 2008 nanomboka tamin'ny 2004 jusqu'à 2008 patrou niasa niakatra mitondra omby nampiasa vola amin'omby zany niasako tamin'ny fotoana io aiza mbola toerana taiza le toerana tana Besalampy zany nisy anay any zany nampiasako vola miakatra Ambatomainty Tsoromandity Fatami fotoana io amin'izay zany tamin'ny 2008 izay niakatra tia Mazenga satria efa manarantaragna azy le zaza zany le tsy fahasalamana dia nasaigna Mazenga dia eo zany nisehoan'ny tena arety io niavy amin'izay tena arety zany lafa tonga Mazenga zay dia rehefa tonga tao amin'ny tompo le zaza inona zavatra nitranga zavatra nitranga zany lafa tao izy amin'ny andro tonga avana eo nandroasan'ny mpiandry ireo demoniany le zaza tonga dia nivoaka daholo ireny aretina rey ireny dia nisy raiky zany niteny hoe avelao zahay fa zahay hitsabolo fa tsy amparary azy intsony dia niteny zany le mpiandry hoe efa tsy azonareo ipetrahana io efa voavidy rano jesosy io tsy azonareo ipetrahana intsony dia niala ny daraboka agny dia toerana moa dia nifoazany mpiandry rey indray dia nampivavahana amin'izay zany zay zany le kasiky le aretina na haresy lahatra anay tena tsisy io fanafody na hoe agny amin'ny hôpitaly fa zahay tena lany vola antapitrisa mikasika amin'ny hôpitaly zany dia zay zany naharesy lahatra anay kasika aretina dia teo zany dia firy volanareo tamin'ny toby sa firy andro zahay tamin'ny toby zany izy zany mbo tsy amperinandro efa sitrana la zaza fa zahay zany noho ny tena hainay zany fa hoe andriamanitra tena tiantsika olombelona dia aleonytsika ao mandany taona raika ato agnatin'ny tobontsika hianatra hivavaka satria mbola tsy mahay mivavaka zahay amin'ny fotoana zany tena tsy mahay mivavaka olo dia mijery zahay mivavaka olo dia mijery zahay regny dinoro daholo nariagny daholo regny dia fa tsisy dikany intsony regny fa dia dinoro daholo kasiky re fanafody aminay zahay amin'io mbola mitondra ravadravaka amin'ny reto dia niteny ray mandeha ny tobo hoe reto tsy ankasitrahan'andriamanitra reto zavatra ampiasando kasany devoly eto amin'ity tany ity fa le andriamanitra zay hantoninareo io lahinareo koa matoky dia io ro mamonjy anareo dia tena namonjy anay tokoa moa andriamanitra tsy amperinandro mihitsy le zaza tena sitrana dia zay zany no jiroako vavolombelona azoko isehoagna zany hoe ampahafantariko ny namako satria amin'izao tontolo izao ity dia tena devoly ro miparitaka ka noho izay zany dia afaka manentanareo amin'ny namana izay mbola tsy mivavaka zany zaho zao tena tandroy tena resy lahatra aho zany hoe andriamanitra tena miasa ny fomba mahagaga ara tena tiantsika agnatin'izany moa dia hoe haiko mihitsy fiainako hoe zaho tena mpisorotoaka mpifoky sigara mpanao loka rehetrarehetra zay
tena nafana andriamanitra amiko mihitsy izay izany tena hoe andriamanitra tena tsara ary mpanao ny tsara mahita famonjena ianao izany tena mahita famonjena zaho andriamanitra tena tsara izay mihitsy tena jiroko vavolombelona tena ambarako amin'ny namako lafa mandeha aho dia izay no ambarako ny namako hoe mivavaha e tena tsisy konkoatra ny vavaka fa izaho io tena ny olo farana ditra tena farany olona ditra zao io fa nefa andriamanitra tsara sady mpanao tsara tsisy mihoatra an'andriamanitra sotra anao indrindra ny amin'ny fijina vavolombelona nomenao a dia mina fa misy azo ny olona tsakotsakoana sehitra entina tsara ny amin'izay ny araka sitraka indrindra sotra pastera That's the story now.